ny Andriamanitra izay intsika dia Andriamanitra miasa. Raha voambara Andriamanitra ao amin'ny soratra masina dia ambara ao izy ilay Andriamanitra miasa, Andriamanitra mahary. Ary Jesosy Kristy dia nilaza marimarina fa ny raiko dia miasa mandraka ankehitriny, miasa mitoy izany. Ary Jesosy Kristy koa dia nilaza fa ny zanak'olona tsy manana izay andrin'ny lohany, satria Jesosy Kristy dia tonga hanatanteraka ny nanorana azy, ary dia nahatanteraka ny asany izy, ka nahatonga azy teny tamin'ny ray hoe vita. Vitako ny asa izay nampanaovinao ahy. Andriamanitra miasa, ilay Andriamanitra zany. Ary na dia efa nakarina ao any an-danitra azy izy, mipetraka ao kavanan'ny ray, dia mbola milaza ihany izy hoe ino zao momba anareo mandrakariana, ambara-pahatonga ny fahataperan'izao tontolo izao, efa nomena ny fahefana rehetra ny an-danitra sy ty an-tany. Andriamanitra miasa, ny Andriamanitra zanaka. Ary ny fanahy masin'Andriamanitra izay mitondra ny anarana hoe parakletona, parakleto, dia fanahy masina izay miasa, ka ny parakleto dia manambara ny asa. Papahery, mpampiona, ny fona ao antsika, mpanazara, mpitaridara, sy mpisolo vava. Ny fanahy masina dia Andriamanitra miasa. Ary miasa ao amintsika indrindra amin'izao vanim-potoana fahatelo eo amin'ny fanambaran'Andriamanitra ny tenany izao. Ao amin'ny testamenta taloha izy dia nanambara ny maharay azy. Ao amin'ny testamenta vaovao izy, ao amin'ny filazantsara nanambara ny mahazanaka azy. Ary amin'izao androntsika izao, ny andro ny fiangonana, ny andro ny fanahy masina, dia miseho ilay Andriamanitra amin'ny alalan'ny fanahy masina. Andriamanitra ray. Ny maharay an'Andriamanitra dia ny famolavolany antsika ho zanany. Zany ny maharay azy. Tsy misy ray raha tsy misy zanaka. Ary araka zany dia nohary miaraka ny endriny isika. Matetika rehefa misy teraka, tena mitovy amin'ny mamany, tena mitovy amin'ny papany. Ary malahelo ery rehefa tsisy itovizany na ny papany na ny mamany. Fa ny zanak'Andriamanitra, ny zanaky ny ray, dia nohary miaraka ny endriny. Zany no sady voninahiny, no fifaliany, ary zany koa ny anambarany ny tenany sy anambarany ny mombantsika. Ka dia nomeny antsika ny lalàna, ny rafitra, tahaka ny tabernakely, ny tempolo, ny fisoronana, ny fanaty, sy ny sisa sy ny sisa. Hitaizana antsika mba handeha araka ny toetrany zanaka. Zao no mampiavaka izany Andriamanitra ray izany dia ny fitiavany. Ny maharay ny ray dia ny fitiavany, ary ny fitiavany ny zanaka. Zany ny maharay azy. Ary zany ny testamenta taloha manontolo dia nentin'Andriamanitra naneho izany fitiavany zany, ka nahariva ny tantanany, nanomezany hoe rehefa tsy mpipiaina mahatonga ny zanany tsy vilona ao amin'ny akaviana amin'ny akavana. Nanomezany azy fomba amam-panao mahatonga azy hifandray amin'ilay Andriamanitra, hanana firaisana amin'ilay Andriamanitra mandrakariva. Izany hoe iainany fifankatiana. Saingy tsy tahakatry ny vahoakan'Andriamanitra. Tsy tahakany zany, tsy mahajainy zany. Hanika nahatonga azy nampirafy. Ny tia Andriamanitra hafa, nanaraka to hafa, nakavady
fa Andriamanitra tsy miova amin'ny fikasana. Hanika dia naniraka ny zanaka izy eo amin'izao tontolo izao. Tsy tamaso manko ilay Andriamanitra ka dia neverin'ny olona, fa rehefa tsy tamaso izy dia tsy mahita koa. Ka dia ny rano ny zanany olombelona tahaka atsika ho hitamaso. Mba haninona? Mba hampiseho antsika ny ray voalohany, ary amerina antsika amin'ny mahazanaka atsika. Ampodiny fon'ny ray amin'ny zanaka, ary ny zanaka ao amin'ny ray, hoe mpaminany malaky ahy rehefa milaza azy. Tonga Jesosy Kristy ampiseho ny ray. Ary ahoana nampiseho ny ray? Dia tamin'ny fanamporofony fa tia ny ray. Tia antsika ny ray. Tia izao tontolo izao ny ray. Ka dia ambariny soratra masina hoe toy izao ny tiavan'Andriamanitra izao tontolo izao nomeny ny zanany lahy tokana. Porofo mpitiavana Jesosy Kristy. Porofo ny mpitiavan'Andriamanitra ray. Zay nahitany ray dia nahita azy izy. Tsy porofo fotsiny izy, fa fitiavana mivaingana. Tonga teto amin'izao tontolo izao. Ary araka izany, ny fanantonantsika ny ray, ny fiverenantsika ny ray, dia amin'ny alalan'ny finoantsika ny zanaka. Raha tsy mino ny zanaka isika, dia tsy tafakambana amin'ny ray. Tsy miona amin'ny ray, ary tafasaraka amin'ny ray. Fa raha mino ny zanaka kosa isika, dia tahaka ilay zanaka adala, mody tany amin'ny rainy, ary ny ray sy ny rainy tamin'ny mpifaliana. Inona nefa ity hoe mino ny zanaka ity? Efa nilazaina teto fa averina. Fa ity zanaka ity dia tsy iza fa ny ray tonga manahitrika antsika, solitena, ambasadeur isika. Rehefa tsy mifanaraka ny firenena roa, tsy afaka mikitika an'ilay président izy akory. Hitantsika izany tamin'ny rarahany Qatar, ho tsy ela akory izao. Tsy inona no atao? Roany ambassadeur. Roany, rehefa tsy mifanaraka le firenena. Ary toy izany Jesosy Kristy tonga ao ambassadeur. Zay mandray ny ambassadeur dia mandray ny filoham-pirenena. Zay mireconnaître ny ambassadeur dia mireconnaître n'ilay firenena. Ka isika tsy natsonaitsony mifandray mivantana amin'ny ray, fa ny fomba ifandraisintsika mivantana amin'ny ray dia amin'ny alalan'ny zanaka. Ny zany mila mino ny zanaka isika. Mino ny asany, mino ny teniny, ary mino ny heriny na ny anarany. Iray ihany ireo, mino ny herina ny Kristy sy mino ny anaran'ny Kristy, iray ihany. Satria efa nomena azy le anarana ambony no ny anarana rehetra. Mba ho amin'ny anaran'ny Kristy no andaolian'ny lohalika rehetra. Say efa mino ny asan'ny Kristy, zany hoe ny asa izay nentin'Andriamanitra nanome fahasoavana tamintsika. Fahasoavana ny fanaon'ny olona eny dia izao, nanao adalana ianao, mandany ianao, manao manarina amin'izany, monsieur racheté. Mandany ianao ka dia sajiny, manao anitsy ianao. Zay ny fanao. Fa ny an'Andriamanitra tsy zany. Fantany nefa tsy haintsika izany. C'est pas se racheter. Il a racheté lui-même. Izy ny nandony vidiky. Zasy ianao no nanota, ka dia izy no niasa, nikokotra, niaritra ny zavatra rehetra,
nanolotra ny ainy teo amin'ny toerako sy teo amin'ny toeranao. Zany ny asan'i Kristy, asa-pahasoavana. Ny olona mafo dia milaza tokony nanao an'izany izy, izany ny inona ny ranoray azy. Fa ny olona kosa manana finofo dia onena. Raha izany tokoa no nataon'ny tompo tamin'io dia tokony hisaotra azy aho. Tokony handray ny asany aho, tokony hino azy aho. Raisiko aho ny fahatongavany tetỳ an-tany ka dia atsoko izy olona tonatiko. Raisiko aho ny fijaliana ka dia tsy andehany amin'izay lalana mampijaly tsony aho. Meko azy ny fiainako. Ary satria maty ho ahy izy dia tolotro azy ny fiainako. Ka tsy velona ho an'ny tena tsony aho, fa velona ho an'ilay maty sy ny soa. Mino ny asan'i Kristy. Maty ho ahy Kristy ka dia tsy andeha intsony amin'ny lalan'ny fahafatesana. Velona ho ahy Kristy ka dia andeha amin'ny fiainam-baovao. Izany ny atao mino ny asan'i Kristy. Ary mino ny teniny. Tsy haintsika amin'izao hoe na mamantatra ny marina. Fa ny sitrapon'Andriamanitra izay ambarany teniny no atakaratsika hoe inona ny marina, inona no akasitrahana, inona ny mety, inona ny tsara. Romanina 12:12. Mino ny teny. Raha ty ahy ianareo dia hitandrina ny didiko io. Mbola tsy takatron'ny olona ihany le fitiavana. Mahantra ake izany olona tika tsy mba tsisy mamaly fitia. Mahantra. Zany amoro platonicien zany ny souffrance zany. Tia nefa tsy tia. Eritrereto ny tompo ao anatin'izany. Nanahoana ny fitiavany ahy, nanahoana ny fitiavany antsika, nanahoana ny fitiavany anao. Raha tia ianao dia ako hitandrina ny didika. Raha tia ianao aiza ny toerany teny amintsika. Sakosa toy ilay zanaka mampalahelo ny ray aman-dreny. Tia nefa mamotsy fotsy. Souffrance ho antsika ray aman-dreny eky zany ary mahatsapa zany tsika. Fa tsy tsapantsika ny souffrance amin'ny ray. Zay tsy akataovitsika. Raha ray aiza izay aza. Tsy tsapantsika ny souffrance an'ilay zanaka tonga ho ambassadeur an'Andriamanitra mampiseho ny fitiavana hatramin'ny farany. Fa tia azy izy ka tia hatramin'ny farany, hatramin'ny ainy. Matoantsika velona eto, mbola tsisy nafony ainy ho an'ny namany. Tsy moa zany navelona antsika eto. Izy efa maty. Tia hatramin'ny farany. Mino ny teny. Ary mino ny hery ny fimianara. Satria io ny tompo hoe mety any indray ny fanafa, ny nofo, no tsy manan-kely. Tsy vitatsika. Noho izany toky miankina amin'ny Kristy, miankina aminy fa tsy mandeha irery. Ary izany no mahatonga antsika mivavaka. Izany no mahatonga antsika miantso ny anara. Izany no mahatonga antsika misaintsaina mandrakariva ny sitraponina. Miasa mandrakakitrin'ny zanaka. Manavoaniasa aminao. Mamerina ny teniny ho amiko sy aminao. Ary mampiseho ny hery ho azy ho anao. Mino ny zanaka. Nefa koa hitantsika teo amin'ny mpianatra. Hitantsika indrindrandrindra tao amin'ny Petera. Ny afanampony Petera kanefa ny hay afanampo fotsiny. Fonena fotsiny ny Petera. Fa tsy ao amin'ny hery. Paoly apôstôly koa dia nanandrana izany. Ary dia natsapa ny fomba fiasan'Andriamanitra mahagaga ny raha indray le persona fahatelo ny fanahy maso. Mety tokoa ny fanahy fa ny nofony tsy manan-kely. Ka dia mirahana antsika le parakleto. Dia hoy izay mandeha araka ny fanahy. Fa raha tsy mandeha araka ny fanahy ianareo dia nofony manjaha. Izany ny tsy fahampahana. Ny fanahy masona mitoetra ao amintsika. No mampiorina ny tenin'Andriamanitra ao amintsika.
mampaheritsika azaontsika manatanteraka izany ka dia nambarany ny tompo rehefa nitsangana tamin'ny maty izy. Azo ery ianareo amin'ny latsan'ny fanahy masina ka ho vavolombelona. Inona no nambarany izany teny izany? Tsy afaka mijoro vavolombelona isika, tsy afaka manao ny sitrapon'Andriamanitra isika raha tsy manana ny fanahy masina. Izany no eva fahamarinana lehibe izany. Ao anatintsika ingeny tianao ny tsara fa tsy haintsika no manao ny tsara. Fa azo ery kosa isika raha mandray ny fanahy masina ka afaka mino ny Kristy ary afaka mamaly fitiany iray. Io fanahy masina io mbola miasa miaraka kehitriny. Io no mampibebaka, io no mampekina amin'ny fahotana. Hanka tandreny so manamavo ny fanahy masin'Andriamanitra, aza mamono ny fanahy masin'Andriamanitra ka mahatonga mikely biby amin'ny fahotana, mahatonga miaro ny amin'ny miaro ny lalany ratsy. Misy inge zany fantatra nge sitrapon'Andriamanitra fa tsy anazy any na miteny aza karetsy le ohatra zao itsy aza mijery eo Andriamanitra jery eo ary jery eo ny fahamarina mifona miaro ary na iza na izy tsy manana fanany Kristy io Paoly dia tsy azy izy, tsy azy izy. Io fanahy masina izay Andriamanitra io no nanontany Ananiasy Safira. Io Andriamanitra io no nanontany Ananiasy Safira ka nahatonga azy taidra teo, maty teo eo. Zany fanahy masina izany ke tsy amoniny ihany fa hamelona ny finoana, hamelona ny fanahy ka tsy nomen'Andriamanitra fanahy osa izy fa fanahy maheno sy fitiavana ary fanahy. Zao andron'ny Trinité izao dia mampatsiaro antsika indray fa ny asan'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina no mahatanteraka atsika ka mahatonga atsika ho vonona tsara amin'ny asaka tsara rehetra. Ary izany indrindra ny nambarany Paoly alohan'ny asana, alohan'ny anaovana ny zavatra rehetra tsarovy fa ianao no asan'Andriamanitra voalohany, fa ny Andriamanitra miasa ny Ray izay mampatsiaro antsika ny fitiavana antsika mba hisikirantsika aminy. Miasa Jesosy Kristy manafaka atsika ary mitondra atsika ho amin'ny lalan'ny fahamarina, ary miasa ny fanahy masina izay manazava atsika, mampahery atsika ary miaro atsika mba hahatonga atsika ho tena zanak'Andriamanitra marina ary tena zanak'atsika. Dia ho indrina ny apôstôly hoe ny fanahy masina izany dia miara-milaza ny fanahy atsika hoe zanak'Andriamanitra ary tena zany tokoa. Koa raha izany dia minoana tsy fanambarany Kristy fa ao aminy izy ilay lalana sy fahamarinana ny fiaina, ao aminy ny lakle hananantsika fifandraisana manakizay amin'ny Ray ka handovatsika ny fiaina ao aminy. Ary minoana fa Jesosy Kristy ilay efa naniraka ny fanahy masina, nangataka ny Ray aniraka ny fanahy masina amin'ny alàna, mbola miasa isan'andro amintsika ka mahatanteraka ny teny fikasana mba tsy hisy very ianao ahy na dia iray azy. Asany isika meteza io asan'ny Ray, meteza iasan'ny Zanaka, meteza iasan'ny fanahy masina, meteza iasan'ny Ray hitombonao amin'ny fitiavana fa fitiavana izy fa Andriamanitra ny fitiavana, meteza iasan'ny Zanaka hitombonao amin'ny finoana sy ny fanantenana, ary meteza iasan'ny fanahy masina mba ho tarihany mandrakariva ho amin'ny lalan'ny zanak'Andriamanitra ka handovatsika ny fiainana mandrika izao. Asany isika meteza iasany, aza manaky asa tena, aza manaky tonga-tena, aza manaky antso tena, fa ilay Andriamanitra ao efa niasa ary mbola miasa kehitriny ary mbola hiasa ahatanteraka ny fikasana. Asany ianao noforoniny taon'i Jesosy Kristy
no ariny vaovao ndraiky amin'ilay zanaka mba handehanana ao amin'ny kosa satria efa namboatra lalany fiainana be lehibe ho azy sy manaizy miasany raisiny zanaka ary ny fananasa asan'ilay Andriamanitra tanteraka ilay Andriamanitra feno no mahatanteraka koa sy mahafenana ho tena zanak'Andriamanitra ka tsy anay tahaka ilay zanak'Adamo tsy anay aviana zay tainy raika natoko tamin'ny kely ianao tandreko mpanapaka be midira amin'ny fifaliana tsangana isika ho aminareo rehetra ny fahasoavan'i Jesosy Kristy ny fitiavan'Andriamanitra ray ary ny firaisana ny fanahy maso ahatanteraka anareo amin'ny tsara rehetra ho tena zanak'Andriamanitra mahatoky ka dia homena anareo misafidoninahitra fiainana mahatoky izy matoky azy minoa azy ary manaja azy dia ho anareo rehetra ny fahafiainana. Amen. Rehetra isika.